Akalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahiana Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahatelo. Ah, mba vonoy kely aloha na ianao io télé jeren-dry io fa misy resaka kely ataoko amin-dry e. Aleo ahenako fa tsy vonoin'ny zanako ah. Masoko afaka mijery film moa sofiko afaka mihaino anareo. Fa dia tsisy atao ankoatra ny mijery film indray ve rehefa faran'ny herinandro ry renty a! Toa hitako lasa variana be amin'io zavatra io ndry a! Ka eto mba hitako mampety ahy zao ry mama a! Sady aza kotabaina mihitsy aloha ny lohako fa ze zavatra tianareo tenenina lazaina dia avelao mihitsy aloha kasaina eto ka! Ooh! F'angaha misy olana renty a! Lazao i Ramama e! Tratry ny coup de foudre tany sa? Aleo aharery aloha ny olako ry mama a! Zany e! Mbola zakako aloha hatreto. Sady vaovao milay be koa nge no entiko an-dry e! Tonga dia hiantoka ny avenir-ndry manontolo mihitsy! Avenir-ko? Eny oa! Andraso mihitsy aloha vonoiko indray ity raha izany. Hay! Ho vonoina ihany e! Zay! Vaovao inona hono izany? Alefa hianatra any andafy angaha hono za sa? Ndry koa! Aiza ary no ahitako vola amin'izany? Ka hoe avenirako. Inona ankoatr'izay indray no tokony ho vaovao ho reko momba an'izany? Aleo tonga dia tsoriko ny resaka e! Misy sera any. Misy sera? Eny oa! Fa misy sera ahoana? Humm, ahoana re izany e? Tsy hitako indray izany izay fomba hilazako azy amin-driko. Hesy! Resaka tsy voaomana koa ngamba ity anadalanareo ahy ity ka. Hay eny ry ko. Manoatra no reme olon-kafa ireny ve rangaha za aminareo. Eny e, zao ary e. Misy tovolahy zay any an, sady bogosy no be detanty araka ny fomba filazanareo tanora ankehitriny azy. Inona no mahafikakakaka an-dry amin'izany e? Hanambady zany mama raha azoko tsara. Ie. Dia io lehilahy io no hampianatra ahy dia ho tafita be aho avy eo. Sa tsy izany ilay resaka avenir teo? Henoy aloha fa aza mitsatsaingotra e! Inona ary e? Tsy hoe za akory no tiany na ho alainy vady. Sady tsy rototra amin'izany koa aho e! Ok. Fa iza? Ndry hono no tiany. Maninona tsara ry mama? Ndry hono hoa no tiany e! Mpanam-bola ange iretsy ity izany sady olona ambony eo amin'ny fitsarana ao e! Hum. Mbola mipetraka tsara ao anaty lohanareo ve aloha ny atidohanareo sa efa nipitika latsaka any anaty kabone e? Zato filazan-dry azo kosa e! Tena resaka matotra ange izany ry renty fa tsy kivalavala akory e! Tonga dia afaky ndry sady handry ny tanàna raha manaiky an'izany! Esy aho e! Dia efa asaivo miorina ny sainy fa renty zanako hoe efa lasan'olona ny fony ka tsy afaka mizara roa intsony. Diniho ihany aloha fa mety hoe nanampoka an-dry ilay izy dia izay no mahatonga an-dry miteny an'izany e! Alaivo ambony, jereo ambany tsara izay resaka izay fa ho tafita ange hoa ndry raha manaiky an'izany bandy izany e! Hum, izay fa andeha aloha fa rahariva tohizana ny resaka. Aa, tsy hitako izay ho sainina amin'izany fa bloqueo dieny izao sao dia harary fotsy fidiny amin'izany resaka manidintsidina izany eo nareo. Ah, bonne journée ndry dia izay resaka izay hoa a! Ese! Ramatoa tsy mahalala menatra. Zanaka vavy ve dia anaovana resaka ohatran'izany? Tso. Izako indray koa ary izany olona tsy mahalala fomba miantso vao mangiran-dratsy izany. Tsy fantatr'ilay olona koa ary ve mbola tena fankafizana torimaso mihitsy nge izao ory izao e. Mandreraka tsy. Ah, aleo hitatatata eo fa kamo hiarina hijery an'izany telefaonina izany ka. Lady e! Aleo aloha jerena mihitsy dia omena ny hafatra izao olona tsy ampy fahalalam-pomba izao ka. Oay, fa toa hikajy ity. Mba mihanihany koa le Tarzan ka. Ao amin'ny efitra ambadika ao ve dia hiantso fa tsy mahalala miditra tongo e. Tena bandy tss. Aleo aloha antsoiny amin'ilay ambana crise dia ato fa toa efa tapaka ilay antsony teo ka. Sorena angamba izao hoe tsy nisy nandray dia notapahana. Allô? Kiady? Fa maninona no tsy raisin'lah ny appel-ko e? Ahoana letia ry kasy ity mifanadala ity e? Fa maninona raha makato amiko dia miresaka mivantana fa ao an'efitra ao ihany ve dia andaniana crédit e? Lala tsara ange no ianelanelantsika amin'ny tsam e! Efa tsy ao intsony letsy za ry kiady a! Maninona? Fa lasa aiza amin'ity andro vao amin'ny 3 maraina lah? Efa lasa lavitra e! Tsy haiko ity misy anah ity fa aty anaty ala be aty aho zao. Oh ry kiady a! Teneno ahy hoe misangy amiko ialahy, fa inona izany ataon'lah izany e? Matahotra ny fitsarana letsy aho dia aleoko mipaha. Maninona? Allô? Allô? Tena lany le crédit le aza. Fa tena maty tokoa ary ve ry kajy sa mba te hanadalana fotsiny e? Dia sanatria ve lasa nandositra noho le fitsarana azy tokoa le dala? Ny aza hitako marina. Raha zany ve tsy vao maika hitombo ihany ny hetsika hanaovan-dry Monsieur Steve azy? Sss, aleo aloha jereko ao an'efitra ihany le dala fa sao dia mba sangany fotsiny ary zao e! Enga anie mba ho tena sangy tokoa. Tena tsy ato tokoa ny adala marina. Andriamanitro ô! Fa inona indray ary ty nataon'i lahy ty ry kajy a? Ary misy taratasy mivalo ange ity eto ambonin'ny fandrianan'ilay adala ity e. Na aleoko ihany zay roalahy ny kaban'efitra toy ny mahazatra raha nampoiziko hanao hadalana ohatran'izao le adala ka. Raha mba niara-natory tahaka ny mahazatra izao mety mba reko ihany ny nandehanany. Aleo aloha vakiana hoe inona ity taratasy ity e. Mino aho mantsy fa izy no nanoratra azy ity. Ho an'ilay silako. Lasa lesy ary kiady fa tsy tantiko ny hiditra am-ponja noho ny resaka tsy misy hadisoako. Karakarao tsara ny tanàna navelan'i Dada sy Neny fa any taona, any volana tsy avelan'ny rà mikoriana tsy hihaona saselahy. Tena diso letsy ahy tsy nanaja tena otran'lah ry kiady a. Aleoko aloha manalavitra ny fiainana eto fa andeha aho. Efa aty Antananarivo renivohitra amin'ny fotoana aharaisan'lah an'ity. Bonsa rahalahiko a. Mbola hihaona foana tsika indray andro any. Kajy maditran'lah. Kay Andriamanitro o! Fa inona ary ity zava-mitranga ity e? Dia inona ny ataoko? Za tsy manam-bola atao saran-dalana akory. Sitrany ahy mbola tratrako any amin'ny ville le dala. Aleo aloha hoe averina bibina amin'ilay bus iray ato. Ah, tena tsy tratra antso intsony le dala marina. Soa aloha fa andro sabotsy tsy fianarana anio e. Aleo mikaroka olona afaka mampindram-bola atao frais aloha dia hiakatra sao dia zao aho sao mbola ho tratrako ihany izy. Hanasa tarehy vetivety aloha dia lasa izao. Madame Fanja, nanao ahoana ilay resatsika? Ouais, manaitra koa ianao ramose ka. Pardon, efa manantena re vaovao tsara aminao aho io a! Efa nentina ilay sary? Hum, tena mbola tsisy mangirana aloha hatreto ramose a! Tsy mora ny manodina ny lohan-janako hanaiky anao. Ka maninona raha tsorina aminy fotsiny hoe gadra hoe raha tsy manaiky ndry e! Hay! Raha zao situation ijereko anao zao mantsy tsy possible hahavelona ny 3 millions 5 hanamboarana ny fiarako mihitsy ianao. Eny e, marina ny teninao fa tena tsy hanana vola merenako an'io mihitsy aho. Fa efa mba manao ny ezaka rehetra kosa nefa mba handreseko lahatra ny Renty e. Ay, Renty no anarany? Ie. Ary le sariny ve azonao aseho anahy zao? Eny tokoa, andraso. Ty tompoko le sariny. Wow! Très joli, hein? Magnifique! Zanak'olombelona ve ty tovovavy kely mahafatifaty ty sa taranaka zazavavindrano? Tena manja! Tena namokatra voromanga ianao raneny a! Finona zany le mampime anao tompoko? Ah, mampime be le endriky le zanakaoko. Zany ve? Ouf, fa tsy maninona, afaka miafiafy aminy aloha mandrapa fa ataovy izay anekeny anahy. Andray kosa ramose. Fa nga zany tetehanao atao kilalao fotsiny le zanako ka? Ah, alaiko vady rehefa ianao koa. Tonga dia soratako ara-panjakana mihitsy. Dia ianao amin'izay lasa ho rafozako. Gaga mantsiko. Fa na izany aza, tokony ataonao aloha izay fomba ionanay a. Zany? Mila mahita anazy mivantana hakako sary an'eritreritra hoe ty le ho ravako ny fiainako atsy ho atsy. Ka ny olana ange ramose Faby dia izany izy efa manana olon-tiana izany e. Izay no antony lehibe tsy hanekeny an'ilay resatsika. Olon-tiana? Ie. Fa bandy ohatry ny ahoana izany no tokony atahorantsika ka? Tena mbola tsy hitako mihitsy aloha izany lehilahy miaraka aminy izany e. Fa tena mahalasa adala azy mihitsy izany raha ny fahitako azy. Satria mbola tsy hitany ahy. Sa tsy bogosy ihany no fijerinao anahy? Eny e, bogosy ka. Raha mba hidoka tena ohatran'ny papelika koa ty olona ity ka. Bon, fa aza asiana olana ny amin'ilay bandy fa zao e. Reto misy 3 millions omeko anao. Fa ataoko inona daholo reto vola be reto ramose? Ah, ka. Tena tsy hanana hamerenana ny reto aho marina e, marina e. Fa iza moa no teny anao hoe averiny reny ka? Omeko anao maimaim-poana reny. Za nge mpanao asa soa be. Tena marina ve tompoko? Madame Fanja, rehefa milalao dia milalao. Tsy miasa intsony aloha ianao manomboka izao fa ataovy izay fomba ahafantaranao an'ilay bandy miaraka aminy sy ny hampahalalanao anahy dia anahy ny ambiny manontolo. Izany ve? Eh, noho izany a, reny vola ireny no ampiasainao mba tsy hiova amin'ny mahazatra ny filanareo ao an-trano. Amin'izay kiala tsy ho mahamahana eritreritra anao hoe manara-maso azy amin'izay alehany. Ha, tena hevitra mety tokoa izany. Dia misaotra indrindra re Monsieur Faby fa nahafoy vola be ho ahy tokoa ianao a. Aza manahy ianao fa ataoko izay fomba rehetra hikambananareo roa kely. Bravo! Zany ka olona vonona hiasa. Ndao aloha handroso atsy anaty fiara tsika dia hiara-hiala hetaheta kely amin'ny bypass iny dia sady manohy resaka e. Ty sary ty aloha aleo tonga dia tazomiko aty amiko. Ah, ah, tsy mampanina anao ve? Ndao re rafozako fa inona ary ty a? Tsy mba mahafinaritra anao ary ve ny analan'ity sabotsy magnifique ty ao anaty fialamboly sy fialana hetaheta e? Ianao koa, andao ariko. Ndao. Ankalana. Nosoratany Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vantsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'ny Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razana Mamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.